Lafaly miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Tratran'izao maraina vaovao izao indray tsika. Alohan'ny hizarako ny zavatra hitako zany dia hivavaka antsika. Andriamanitra ranay any amin'ny avo indrindra ho. Andriamanitra izao rehetra izao tsy miova ao masiny io mandrakizao. Anao ny hery, anao ny fahefana, anao izao rehetra izao. Mendrika deraina, mendrika kalazaina, misandrata any amin'ny avo indrindra anao ilay mpanjaka ny mpanjaka, ilay tompo ny tompo, ilay be voninahitra. Tompo, anao ny dera, anao ny laza, anao ny haja, anao ilay tsy miova ao masiny io mandrakizay. Misaotra mankalaza anao, misaotra midera anao amin'izay rehetra ataonao amin'ny fiainanay tsirairay avy. Ka dia misaotra indrindra Tompo ny amin'ny fanatrenao sahady izao fotoana izao, ho fanomezana voninahitra ny anaranao. Misaotra Tompo. Amen. Amen. Ny zavatra hitako ry havana malala, fahitana zany dia izy satria izaho teo am-pamakiana baiboly dia nisokafan'ny Tompo ny masom-panahiko dia nahita olona be dia be manitsakitsaka baiboly. Izany hoe mihazakazaka dia voahitsaka ilay baiboly, mihazakazaka dia voahitsaka ilay baiboly. Dia taitra aho tao anatin'ilay fahitana. Ny tiany Tompo ambara zany dia tsy fantatra intsony zany, tsy hita intsony ny fahamarinany tenin'Andriamanitra. Ka any maro no manitsakitsaka ny tenin'Andriamanitra. Raha mijery tsika ny tantaran'i Josoa kely, mpanjaka kely. Josoa angamba ny anaran'izay, mbola kely izy dia efa voaositra ho mpanjaka. Ary nanao ny tempolin'Andriamanitra izy. Satria tamin'izay fotoana izay dia efa maro ny jiosy. Ny jiosy zany efa tsy nahalala an'Andriamanitra intsony. Tahaka ny amin'izao vaninandro iainantsika izao. Tsy hita intsony ny fahamarinana ary tsy maheno ny feon'Andriamanitra intsony. Vitsy no naheno ny feon'Andriamanitra tamin'izay fotoana izay, ny feon'ny Tompo. Satria tsy nandeha araka ny lalàna izay napetraka n'Andriamanitra tamin'i Mosesy ny zanak'Israely taty aoriana. Dia tahaka an'izay koa izao vaninandro iainantsika izao. Ka tamin'izay fotoana izay rehefa nanao ny tempoly Josoa mpanjaka kely dia nahita taratasy. Episorona angamba izay tsy tadidiko na iza no nahita ilay taratasy tao anatina siny kely dia hita ilay taratasy dia novakiana dia nandriatra ny fitafian'ny mpanjaka tamin'izay satria fantany hoe nanota antsika satria niala amin'ity didin'ny Mosesy ity. Satria nisy fitsipoka be dia be tao izay nasain'Andriamanitra no tandremany zanak'Israely nefa tsy hita intsony tamin'izay fotoana izay. Dia tamin'izay fotoana izay no nandringanany Josoa ny Andriamanitra ny bala rehetra. Haleluya. Ka tena hoe nandeha amin'ny fatahorana n'Andriamanitra i Josoa kely, nefa mbola kely izy tamin'izay. Ankehitriny koa ry havana, voahitsakitsaka ny tenin'Andriamanitra. Voahitsakitsaka satria hitako amin'ilay fahitana tongotra n'olona be dia be mihazakazaka manitsaka ny tenin'Andriamanitra. Voalohany indrindra vakitsika ny Osea 4:4. Osea 4:4. Andiny fa enina izay tenin'Andriamanitra efa fantatsika rehetra, efa lany tsy anjery. Indraindray tsy anjery zany fa tsy fanta. Indraindray ilay zavatra efa lany tsy anjery efa tsy rarahina intsony, efa fahazarana. Ka izay fahazarana izay tsy tiany Tompo. Amen. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe ringana ny oloko noho ny tsy fahalalany. Anisan'izany ringana antsika amin'ny tsy fahalalantsika. Akiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ringana ny oloko noho ny tsy fahalalana, noho ny tsy fisiany fahalalana. Satria ianao efa nandany fahalalana dia mba ho lavo kosa, tsy ho mpisoroko intsony. Ary efa nanadino ny lalan'Andriamanitra ao ianao. Zay ilay lalan'Andriamanitra, ilay fitsipok'Andriamanitra. Efa nanadino ny lalàn'Andriamanitra ao ianao.
ka dia mba ho adinoy kokosa ny zanakao. Rehefa tsika zany manadino ny lalàn'Andriamanitra io dia hatraminy taranaka tsika miatra an'ilay fahatezeran'Andriamanitra. Dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe ringana ny olona rehefa tsika tsy malalana dia ho tratry ny fandringanana. Noho ny tsy fahalalantsika dia ho tratry ny fandringanana tsika. Ao ihany koa ny mandeha amin'ny fahalalany amin'ity tenin'Andriamanitra ity, mandeha amin'ny fahaizany fahalalany ity tenin'Andriamanitra dia ho ringana ihany koa, satria tsy ny fahalalantsika no hitondrantsika ny tenin'Andriamanitra fa fahalalana. Ny tenin'Andriamanitra dia milaza hoe aza miankina amin'ny fahalalànao, ny fahaizanao. Tsy azo antsika filôzofitsika ty tenin'Andriamanitra ty hoe zao amboamboarina ohatra zao, tsy azo tsika amboarina zay voalaza ato. Zay voalaza ato dia Andriamanitra miteny. Ka tsy azo tsika amboarina ankehitriny hoe tsy maninona na manota itsika, manota tsika dia mibebaka, manota tsika dia mibebaka, manota tsika. Andriamanitra dia tsy azo vazivaziana, fa na fantantsika fa mpanota, fa miala amin'ny fahotana dia mandeha miezaka mandeha amin'ny fahamarinana, fa tsy milala ota, satria Andriamanitra dia tsy tia fahotana. Izay lalàna zay nitondrany Mosesy ny zanak'Israely. Mosesy nihaona tamin'Andriamanitra, nihaona tamin'Andriamanitra izy, nihaona tamin'ny Andriamanitra. Ka nampitondray ny didy 10, ary tsy nijanona tamin'ny didy 10 fa be dia be ny didy zay nasain'Andriamanitra ho ankatoavin'ny zanak'Israely. Mety tentsika hoe tamin'ny andron'ny zanak'Israely zany. Ry havana, isika no Israely ankehitriny, isika no Israely asain'ny tompo ihany koa, mankatoa ny didiny, mandeha araka ny fitsipokany. Hany ka tsy hita tsony, tsy maheno feon'Andriamanitra tsony tsika, tsy maheno feon Jesosy tsony tsika. Nahoana ny mpianatra efa tamin'ny tsy andron'ny lalàna tsony ny andron'ny mpianatra, nefa naheno feona tompo, nahita ny anjely, nahita ny lanitra, napahitana fahitana nofy. Fa nahoana tsika no tsy mahita, nahoana tsika no tsy mareny feony, satria tsy manaraka ny didiny. Ny didiny asainy ho tandremantsika. Aoka tsika tsy hanitsakitsaka ny tenin'Andriamanitra ty. Anisan'ny manitsakitsaka ny tsy fahalalana, anisan'ny manitsakitsaka ny mandeha amin'ny fahalalànao sy ny fahaizanao, mandeha araka ny fanahy masina foana tsika. Fanahy masina no mitarika. Haleloya. Vakitsika ny Malaki toko voalohany 9:9 ka hatramin'ny 17 amin'ny anaran'i Jesosy. Ny zanaka manaja ny rainy ary ny mpanompo ny tompony. Koa raha ray aho, aiza ary izay ajako, ary raha tompo aho, aiza izay tahotrahy. Hoy ny Tompo Andriamanitra ny maro aminareo, ry mpisorona izay manamavo ny anarako, nefa manao hoe amin'inona no anamavoanay ny anaranao, tohizako. Amin'ny fitondrana hanina voaloto hoeo amin'ny alitarako, nefa ianareo manao hoe amin'inona no andotoanay ianao. Amin'ny fanaovanareo hoe ny latabatra ny tompo dia fanazimbazimba, ary raha jamba no entinareo vonoina atao fanatitra, tsy ratsy koa izany. Ary raha mandringa sy marary no entinareo, tsy ratsy koa izany. Atero ho an'ny gouvernoura manapaka anareo ange izany, moazo sitraka na fity amin'ny vai anao, hoy ny Tompo Andriamanitra ny maro. Hitatsika amin'izany fa miteny mihitsy ny Tompo tsy hita tsony ny fanajahantsika azy. Voahitsakitsaka ny alitara masina, voahitsakitsaka ny mpangalabadin'olona, ny mpijangajanga, mitoro ny tenin'Andriamanitra, miakatra ny amin'ny alitara, mitondra ny adoration ny fiderana, nefa ao anatin'ny fisotrotoka, ao anatin'ny fijangajangana. Moa ve tsika amin'izay fotoana izay tsy manitsakitsaka ny alitaran'Andriamanitra? Moa ve tsika amin'izay fotoana izay tsy manitsakitsaka ny fahamarinan'Andriamanitra? Izay le lazainy, izay napahitany anary eto amin'ny fahitana, voahitsakitsaka ty baiboly ty, voahitsakitsaka, tsisy tsony nihaja an'Andriamanitra. Andriamanitra dia teny, hany ka tsy hajaina tsony ny tenin'Andriamanitra. Ny fahalalana ny tenin'Andriamanitra
Fahaizantsika mandinika an'ity tenin'Andriamanitra soratra masina ty, tsy hoe tsika manaja ny Tompo, tsy hoe tsika mandeha amin'ny fahamarinana, fa ny fitandremantsika azy ary ny fankatoavantsika azy. Fitandremantsika ny didiny ary ny mankatoa ny didiny. Vakintsika ny Josoa toko voalohany 9:9. Josoa, aoka tsika ry havana mba tsy hanitsakitsaka an'ity tenin'Andriamanitra ty. Aoka tsy hanao kilalao, tsy ataontsika kilalao, tsy fanajantsika an'Andriamanitra tsika ao anatin'ny fahotana mandeha mitana micro ery aloha. Tsy fanajana azy zany fanetsakitsana ny teniny, tsy fanomezantsika voninahitra azy satria fantatsika fa Andriamanitra dia masina, masina makahala ny ratsy. Ny ratsy, hoy ianao hoe mibebaka. Raha mibebaka atsika dia miala tanteraka amin'ilay fahotana. Zay le mibebaka. Fa tsy hoe mibebaka dia miverina, dia mifona, dia miverina, dia mifona amin'izay fotoana izay. Araka ny teny hoe mamizaviza an'Andriamanitra atsika. Tsy haiko na fiteny azy teo hoe fanazimbazimbana an'Andriamanitra zay. Lasa manazimbazimba an'Andriamanitra atsika amin'izay fotoana izay, manao tsinitsinina an'Andriamanitra. Ho antaky ny Tompo atsika androany dia ny anajantsika ny teniny, anajantsika azy ary ny ankatoavantsika azy, tsy hamolotra ihany fa avy ao anatin'ny fo, ka tena iaina amin'ity tenin'Andriamanitra ity tsika amin'ny tahotra sy ny ovitra, amin'ny tahotra sy ny ovitra, ka andeha araka ny sitrapony, andeha araka izay teneniny, iverina ankatoa ny didiny. Zay lalàna napitsika tsy androny lalàna tsony. Efa vitan'ny Jesosy teo mahazo fijaliana ny tondrana ny heloka tsika, fa tsy midika zay tsika ilalao fahotana, fa ny antony nandehanany eo mihazo fijaliana dia tsy ahatonga tsika any amin'ny helo. Zay ny mahafitiavana azy, zay ny mahafitiavana azy. Ka tsy voafitaka atsika hoe satria Jesosy teo mihazo fijaliana dia zay tiako atao, tsy ary havana, hiafarany amin'ny fahaverezana atsika raha ohatra zany. Fa sain'ny Tompo tsika miverina aminy, amin'ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra, fandehanana mihitsiny. Amin'izay fotoana izay tsika hita fity ao anatreny, amin'izay fotoana izay tsika dia ahita ny voninahitrany, aheno ny feony, ahita ny anjelina, ampahitany fahitana, ampahalalany zava-miafina, satria manaja azy, satria mankatoa azy. Anjarantsika mamaky ny Josoa toko voalohany 9:9 any tokantrano any, zay lazainy an'i Josoa hoe aza vela hiala eo masinao, aza hitsakitsana ty tenin'Andriamanitra ty, aza vela andeha amin'ny fahaizanao fa mangatany fanahy masina, aza vela hiala ao masinao izy. Kaoka tsika zany tena hoe ho mpankatoa ny teny ary hiaina amin'ity tenin'Andriamanitra ty, hiaina n'ilay zavatra vakina, hiaina na atao pratika, ankatoavina. Izay le hoe mankatoa ny didiny sy ny lalàny. Amen. Izay tsika voahita ivonahitra ny Tompo. Izay nahitan'ireo mpanompo ny fahiny an'Andriamanitra, ny Jesosy maheno ny feony, satria tena nandeha amin'ny tahotra sy ny ovitra. Ankehitriny tsy hita tsony Jesosy satria nahoana? Izay tsy hita tsony fankatoavana ny didiny. Lasa mandeha amin'ny fahalalana sy fahaizana, mandeha araka ny filozofiany daholo. Tsy fampianaran'olombelona ny tenin'Andriamanitra fa fanahy masina mihitsy no mampianatra sy mitarika. Alleluia. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany ho azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen.